Krismasy sambatra, krismasy fifaliana 2024. Araba ry ilaino asoaviny ny tompo mombanao. Izany teniny anjely zany ry havana malala no iarabanantsika mpianakavy ny finoana rehetra amin'izao aliny krismasy 24 Desambra 2024 izao. Ao anatin'ny fibanjinantsika ny lohahevitra manao hoe minoa ny fifaliana ao amin'ny tompo. Ao ka ry ara-mitsangana sika hidera ny tompontsika. Mandrene sarolanitra ary mianoro tany fa ny tompo no miteny. Hoy ny teny soa ampitondraina, mpamonjy no teraka ho anareo anio an-tanànan'i Davida, dia Kristy tompo. Amen. Ndeha rahantsika manao ny hira faha 170, ny andinin'ny voalohany sy ny faharoa. Hivavaka isika. Misaotra anao zay ry Andriamanitro, fa nahariarinao ny alehiben'ny fitiavanao amin'izao fisian'ny krismasy 2024 izao. Ity andro iarahan'izao tontolo izao mankalaza an'io ity tokoa mantsy, no ahatsapanay ny fanetretenanao dia ny nanekenao anam-pitoviana amin'ny olona ka tonga nofo tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanaka malalanao. Misaotra anao zay Andriamanitro, no ny fieveranao manokana ny fahantrahanay, ka nanekenao ho Andriamanitra aminay. Mankasitraka anao zahay, noho izao fahagagam-pamonjena tobaka ho an'ny nofo rehetra izao. Misaotra anao zahay, no nanomezanao anay tombonandro ka tratra ity krismasy ity. Misaotra anao zahay, no ny ahazoanay miaina izany fahasoavana izany amin'ity tahakariva ity. Koa mba ho feno fiderana sy fankasitrahana anao zahay, no ny fanatrehanao izao andro lehibe izao. Meteza ary anao Jesosy Kristy, amin'ny alalan'izao fanompompivavahana sy fiderana tanterahana izao, ho teraka indray ao am-ponay tsiraray avy, ka ary anay ho olom-baovao. Hamaky sy hiaino ny teninao izay ankehitriny. Aoka ny fanahinao masina no hitsilo sy hitarika anay, hanazava ihany koa ny teninao, ahatakarana ny fahatanterahany famonjena amin'izao aliny krismasy izao. Koa dia rainay somenay voninahitra ny anaranao, ry Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra velona, voninahitra ho anao irery ihany. Amen. Petraka ianareo.
Hamaky sy hain'ny soratra masina isika ry havana malala arak'izay hita ao amin'ny filazantsara ny Lioka toko faharoa. Lioka toko faharoa, ny andinin'ny fahavalo ka hatramin'ny fahaefatra ambin'ny folo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'ny Tompo. Ary nisy mpiandrondro tamin'izany tany izany nitoetra tany an-tsany tandrina ny ondriny tamin'ny alina. Ary nisy anjelon'ny Tompo nitsangana teo anilany, ary ny voninahitry ny Tompo nanelatrelatra manodidina azy, ka raiky tahotra indrindra izy. Ary hoy ny anjely taminy, aza matahotra, fa indro milaza teny soa mahafaly aminareo aho, dia fifaliana lehibe izay ho an'ny olona rehetra, fampamonjy ny teraka ho anareo anio ao an-tanànan'i Davida, dia Kristy Tompo. Ary izao no famantarana ho anareo, ianareo ahita zazakely voadidina lamban-jaza sady mandry eo am-pihinanam-bilony. Ary nisy anjely marobe avy tany an-danitra niseho tampoka niaraka tamin'ilay anjely teo, ka nideran'Andriamanitra nanao hoe: voninahitra any amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra, ary fiadanany ho ety ambonin'ny tany amin'ny olona kasitrahany. Amen. Ray Masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala rehetra amin'ny Tompo, ny amboara-peo no ampiainan-kira sy amelombelona ny fanahintsika amin'izao sasakalo Noely 2024 izao. Koa melohan'izany, ndeha ataontsika aloha ny hira 570.
fifaliana trany ho an'ny antoko-pihira amboara-peo eto amin'ny fitandremana efitsika matrany vato faravoatra ny manolotra ho antsika krismasy ankira. Minoa ny tompo amin'ny fifaliana dia amin'ny fifaliana tokoa no anoloranay an'izao amboara ankira izao izay mitsinjara ho tapany anankitelo. Ao anatin'ny fizarana voalohany dia hanarahantsika ireo hira krismasy fiderahana an'Andriamanitra amin'ny teny malagasy. Fa zaza niteraka ho antsika. Avy mifalia saintsainy ny fahagagana ataony. O mifalia o mioby fa mora ny zigany ary maivana ny entany. Ireo hira dimy misesy ireo no atolotray voalohany amin'izao tapany voalohany izao. Mihaino finaritra tompoko.
dia hiditra indray amin'ny tapany faharoa amin'ity amboarakira krismasy ity tsika riavana zay atolotry ny amboarampeo ampifaliana hatrany. Ny fizarana faharoa dia hitondrananareo any amin'ireo firenena vahiny, izany hoe hira krismasy amin'ny teny vahiny vitsivitsy anankidimy indray no ifampisarana eto. Ny voalohan'izany dia la lumière de la vie, na hoe born is the light. Hira krismasy noforonin'ny Sally de Ford
mitantara ny fideran'ny anjely an' jesosy kristy zazakely ao an-tranonomby. Ny ra faharoa, Mary's boy child. Raha mandehandeha eny an-dalana eny nareo na eny an-tsena dia efa mety mahainao ny hira io satria hira krismasy malaza loatra izy io, fantatry ny maro. Na rindra ny Jester Hairstone. Touch by a child, hira krismasy noforon'ny G Purifoy, hira manontany tena fanoloran-tenantsika manoloana ny fahatongavan'i Jesosy Kristy mba hamonjy antsika. Manaraka azy ao, Born a Mighty King, hira krismasy noforon'ny McDonald, Gadna Gospel, farany kosa dia minuit chrétien, diso fantatritsika loatra amin'ilay teny gasy hoe andro malaza. Mio nofinahitra tompoko. Beautiful
amarana nyzao fotoana izao ary sika riavana amin'ny hira klasika karazany anakefatra hoentin'ny amboara-peo amaranana ity amboarana hira krismasy ity tamin'ity taona 2024 ity. Hira fiderana lehibe noforoniny Joseph Haydn mitondra ny lohateny hoe Gloria in excelsis Deo. Manaraka azy eo Cantique de Jean Racine, hira vavaka noforoniny Gabriel Faure. Mazava ho azy hira roa ao anatin'ny sanganasa ny Mesia izay efa fantatsika loatra, zaza miteraka ho antsika ary faranana amin'ny Halleluia. Ny amboara-peo ry havana dia mirary krismasy sambatra feno fifaliana ho an'ny tokantrano tsirairay avy.
Ny mpitandrina sy ny fiangonana FJK Matrano Vatovaravohitra dia faly miarabantsika mpianakavy ny finoana rehetra, na ny eto Madagasikara na ny any ampitan-dranomasina rehetra any, velona trapamonjena na hatratra ity Krismasy 2024 ity. Jesosy Kristy Andriamanitra mahery, andrian'ny fiadanana ny ho teraka ao am-pontsika, hameny fifaliana ny fiainantsika, ny fiainana isa-tokantrano isam-baravarana, ka dia makivaky finaritra ampifaliana ny famaranana ny taona isika, ary dia mirary atsika rehetra ihany koa ho tratry ny taona vaovao 2024. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra, ho amintsika rehetra ny fifaliana sy ny fiadanana. Avy ary mino ifaly sy ioby. Raiso amin'ny finoana sy ny fifaliana ry havana malala, ny tsodrano atolotra anareo amin'ny anaran'ny Tompo. Fiadanana ny ho anareo, ary fitiavana mba amin'ny finoana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompo. Ny fahasoavana ny ho an'izay rehetra tian'i Jesosy Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety levina. Amen. Dia ho an'Andriamanitra ireriana ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.
tapitra ny fotoanantsika dia mandehana amin'ny fifalian'ny tompontsika ry havana.